ty any ty misy olona mitady ampiasa anaovana hosoka ireo karam-pifidianana tsy voazary enivo ny fikotana amin'izao fotoana izao ny seny manao antsoava amin'ny kandida mba hametraka solo-teny isaky ny birao fandatsahambato sy ny SRMV ihany koa ny seny mandritra sy aoriny ny fifidianana hitandrona ny fangarana metraka fitarainana noho ny famboronana taratasandoka namelohana ny mpandraraha mbola rajona sy ny namoany bianko etsy ambarantelo ny famotorana ny mpisolobava ity mpandraraha ity raharaha tokana ihany makasika resaka kolokoly ny taona 7/18 no anenjehana ny mpandraraha mbola rajona miavantsika rehetra manaraka n'izao fampalalambaovao izao eto amin'ny tv plus madagasikara manohatra ny araba tompoko lasi tompoko vavy no manasantsika anaraka ny fampalalambaovao hatramin'ny farany fiominantsika indrerany lohateny faharoa na eo izany ny fananana amin'ny maha kandida filoham-pirenena dia tokony ianao laharam-pamehana fiavanana ny andranjoela sy markavalomanana raha nambara ny fiarasamin'nympirenena ivorona anatin'ny FGN Madagasikara ireo androany mila mahay miara-miasa ihany koa izy ireo aoriny ny fahalalany amin'ny izay ho filoham-pirenena io ary fanandinamoaka fanambarana ny mahasovon'ny frantsa fa diso tanteraka ny tsao aparita teny gazety etondrenivohitra sasany tao anatin'ny andro maro fa misy polisy frantsay tonga eto madagasikara polisy ireo tsy misy kandida na iray aza ka voasarangotra amin'ny raharaham-pitsarana en frantsa hoy ity fanambarana ity lafi ny politika vetrany sy misy olona mitady ampiasa ireo karam-pividianana tsy voazary eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana izao ary anaovana osoka ho ny seny voararan'ny lalàna ary milohan'ny lalàna roa taona hatramin'ny dimy taona hatrany maizina izay tratra manao izany eloka izany fepetra no raisin'ny seny etsy maintsy hitondrany ny mpifidy karapanondrom-pirenena na permina pasiporo misary mandritra ny fandatsahambato fandrasinana aminakasana ary fidy rakotomanalina mandeha ny feo fa misy olona manomana paikady izarana ireo karam-pividianana tsy misy maky any anivon'ny fokontany omena mpifidy hafa amin'izao ny filolefitry ny seny fandikandalàny zany ary iarany sazy avetrany ireo izay tratra manao izany raha ny fanazavany apatsehivina eto zany fa zay olona rehetra na iza na iza ka nampiasa osoka na nanao fomba tsy ara-dalàna hampiasana ny zo an-datsabato dia meloy ny lalàna igadra roka hatramin'ny dimitaona inona ny mahatonga teny inona ny mahatonga anay ny teny an'izay etoroany satria zao misy feo eny betsaka mandeha tatoato fa misy efa manao tetika sy paikady hampiasana n'ireo karam-pifidianana rehetra zay tsy voazara mba hanaovana osoka amin'izay ho fampiasana ny zo andatsabato zay fepetrany raisiny seny isorohana ny fitondrana karam-pifidianana osoka ny tsy maintsy hitondran'ny mpifidy ny karapanondrom-pirenena na permi na pasiporo misy sary mandritry ny fandatsahambato tokony hanana solo-teny iray avesaka amin'ny birao fantatsahambato farafahakely ny kandida tsirairay anaraha-maso sy tananan-tsoratra ny zotram-pividianana hoy ny seny tokony efa vonona zany ny olon'ny kandida rehetra tsirairay any amin'ny distrika rehetra anaraha-maso ny asany SRMV alarobia fa 5/10 ny volana desambra manaraha-maso izy ary omena procès verbal ka zao raha ohatra zany ka manana solo-tena iray avy amin'ny distrika 5/10 amin'nyzato ny kandida tsirairay avy dia zao tsy mila miandry ny vokam-pividianana seny ingy zany atambatry ny fotsiny ireo procès verbal 119 reo a dia tonga dia azo ny vokam-pividianana manerana mosy tsy ny senina ny mpikambanao amin'ny birao fantatsahambato intsony no anisavato amin'ny fifidianana fiodinana faharoa eo fa ny solo-tenany kandida izay tendreny ny delegen'izy ireo afaka manara-maso ny fizotry ny asan'ny seny sy ny SRMV avokoa ny solo-tenany kandida vao ny fampilezan-kevitra kosa andeha hifanampon'ny kandida ny rajoely ahafahana manavitra ny madagasikara ka hifidy ny kandida fa 3/10 ny 5/10 desambra izao nanao velarany anafoana ny asandaharo sy ny alatromby hatrany amin'ny 80% nao anatin'ny dimitaona ny kandida andry rajoelina raha tao amin'ny distrika ny betroka amboatsary ambovombeantanora ametraka rezimantany manokana isanany fandriam-pahalemana ampiditra rano fisotro madio ary anatsara ny lalany ny aona tamin'ny vahoaka ny morondava ihany koa ny kandida andry rajoelina omaly alina fitiavana dony ivrasata
sika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina, candidat numéro 13. Omaly Alina, tsy nandalo fotsiny tanàna ny Morondava i Andrajoelina, fa nihaona tamin'ny vahoaka tao Andakabe. I Morondava izay efa nanome 200 isanjato ny vato ho azy. Mety eto Morondava, teto Andakabe, no ananaovako fampirezan-kevitry tantara indrindra satria no fitiavako anareo fantatry nareo fa tiana marina fa tsy mahay. Zany lazao mafy be, numéro 4 ny safidinao. Numéro 4, numéro 4. Tresy matsy mandresy matoky anareo apioa mba hahafahako manampy anareo apioa mba hahafahako manafika ny Madagasikara. Tsy maintsy avotry Madagasikara, tsy maintsy tafita mani malagasy ary amin'ny herinandro zay teny no tanterahako ho avy eto aminareo ny tsena mora ny vamora ho anareo repaketa Andakaveo tokoyasoao. Androany maraina kosa ny toy tamin'ny nifatra tsy minosiny ny diany ary ny fantoka tamin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny lahateniny. La Tumbia e fa maita tecnica music ma piazza tecnologia avle canotoa nulla che tagheta di manana uvo mio tanzima pur via asina plus atsasa crucifisso andato il telefono da nareo asina plus mio bena crai alfa catona natunile che la consufnani su dumbaza alfa catona e la chiera che mi esca gnani io a io più giù ci uita dal mi giù cana uetun macane cil na macane barat na uetun macaiza na macaiza in iubia itan satelit. Nana mafi io adi am tifandri palemana io ianku izi tau ambosari si tiumbe ari amafisina ianku ni din hui ni kondida lara na fatelumbe ful Andrajoel. Zam tena aminareo fa io diny io a amafisitsika io a ampisika fitaovana io a mba hiarovana fandriam-pahalemana ary indrindra hiarovana amin'ny asandahalo a eto Ambosary sy ny manodidina ato. Ampiditra rano fisotro madio, ametraka tena mora mandavataona, anamboatra lalana, amatsy fitaovana ireo hôpitaly ihany koa ny kandida Andrajoel laharana fa 300. Sika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina, candidat numéro 13. Faresy lahatra ny anoanan'ny candidat Makavalmanana laharana fa 50 noho ny programa NASA ny fikambanan'ny ministra mandritra ny fitondrana teo aloha. Noho ny fahitan'izy ireo ny fomba fiasan'ny candidat Makavalmanana nandritra ny fotoana nitondrany no nahatonga azy ireo hivondrona anoanan'ny candidat Makavalmanana. Ministra efa nitantana nandritra ny fotoana nitetezamity nandritra ny fitondrana ny filoha Razanonarimampianina ary ministra maro hafa ireo mivondrona anoana sy ampandany ny kandida laharana fa 50 ireo fetra andre mananjara. Ministra Mpolo nandritra ny fitondrana ny fandimby teo aloha no nivondrona anoana sy ampandany ny kandida Marika Ravalomanana. Antona nosika azy ireo ny fahitany ny programa NASA ny kandida izay hita fa ampivoaka aingana ny Madagasikara ao anatin'izao fanitrana izao. Ampianarena ny kandida Marika Ravalomanana ny fireneny ny fepitoam-piasan'ny 5 taona noho izy mahay mandray fanapaha-kevitra raha ny fanazavana. Izay dia miara-dia tanteraka amin'ny président Marika Ravalomanana ary manohana azy amin'ny fifidianana président repoblika zay ho atao amin'ny 5/10 ny volana ity. Satria izahay dia resy lahatra fa ny programan'ny président Ravalomanana kandida numéro 25 no any azoaterahana anatin'ny 5 taona. Azahoana famatsiam-bola, ampamatsy vola iraisam-pirenena ary anafaka Madagasikara amin'izao fahantrana mangitsikitsiko mahazo azao sy ampivoatra ny toekarena, lafo sosialy sy ny zavatra hafa. Ka noho izany dia manentana ny mpifidy zany zahay androtsaka ny vatony ho an'ny kandida laharana 50 Marika Ravalomanana fa izy no tena azontsika antoka fa ampandroso an'i Madagasikara.
Niasa mangin, nanuana tanembatika, ary nampandany ny kandida larana 50, nandritra ny fifidianana fiodinana voalohany ireto ministra ireto. Matoy izy ireo tsirenana tanteraka esikana fanambarana tahaka izao. Noho ny faresena izy ireo lahatra tanteraka araka izany no nanosika azy ireo anao ity fanambarana ity. Patsara ihany no mba hamario kely hoe taiza ireto ministra tao ireto hatramin'izay antsy dia hoe hita. Izany hoe izay ireto samy miasa mangingina tany amin'ny toerana misy rehetrarehetra avy nampandany amin'ny président Ravalomanana saingy ataonay fa mety a no miseho sahala amin'izao miaraka mampiseho fa tena mbola mirahina miaraka amin'ny président Ravalomanana zay. Fa manana vahiny sampana fampalambavao amin'ny tiana disizany fa andriamatoa fetsoarakoto andrenireny izay filohan'ny RDS miarabanao tompoko. Miarabanareo mianadary, miarabany vahoaka izay manaraka an'izao vaovao izao. Ny fantanina voalohany apetrakay aminao ny tiana ity dia nisy ny fanehoan-kevitra samihafa mahakasika ny fifidianana, ny valim-pividianana, ny firosoantsika ihany koa ny amin'ny fiodinana faharoa. Ny fantaniko voalohany dia manahoana ny hevitry ny RDS izay hoentinao manokana eto androany ny fomba fahitanareo ny tontolo politika, ny tontolo ny fifidianana indrindrindra ary ny fampielezan-kevitra hiainantsika amin'izao fotoana izao. Raha mandre ny kabary izay ataon'ny mpifanandrina isan-karazany nandritra an'izao fampielezan-kevitra izao ny tenako dia manà ny fisian'ny fisarambazana eto amin'ny tany sy ny firenena ary ho very ilay ataontsika hoe firaisankina ny vahoaka malagasy a ary ny firenena iray manontolo. Rehefa very izany firaisankina izany a dia hatahorana ny iverina eto indray a ny korotana ara-politika kanefa isika dia mila filaminana. Noho izany mila filoham-pirenena entitra sy enjana kanefa marina. Entitra sy enjana satria tsy omenatra ny hanilika an'ireo izay tsy manaja ny lalàna. Enjana sy entitra satria tsy hisalasala ny hanaisitra an'ireo izay tsy mikatsaka ny fampandrosoana ny Madagasikara kanefa kosa tsy hanao didiko fe lehibe. Marina satria mandray ny heriny sy ny fahefany avy amin'ny vahoaka. Izay ny zavatra takitsika sy ilaintsika mba hiverenana izany filaminana izany ka hifatohantsika amin'ny fampandrosoana. En tout cas, c'est une fois que le président fait son isambre candidat à la Kizan, nous avons fait ma fin, nous avons fait un gâteau à la Ruita dans la fin de l'année. En tout cas, Marc Ravalomanana, nous avons fait un coucou à Andrew Twitch, Zai Volage à Koutéo. Zai nous avons fait un gâteau à la Ruita, à Nireu Fid Malakashi. Si nous avons fait un gâteau à la Ruita, fa mitodika manokana kosa amin'ireo izay 25 isanjato izay tsy tonga ny fito tamin'ny fidonana voalohany. Aza misalasala izay aloha ny afatra voalohany a, aza misalasala ny mandray ny andraikitra ka tonga mifidy mandatsabato ary efa ndatsabato ihany a dia safidio izany a ilay laharana 50 na ny kandida Marc Ravalomanana. Kanefa izao no fandehany zavatra, tsy azo atao a maimaipoana izany safidy izany satria na andriamatoa Andry Rajoelina na andriamatoa Marc Ravalomanana dia samy efa nitondra n'izao firenena izao. Samy manana ny zava-bitany teto amin'n'ity firenena ity kanefa koa samy nisiky ny lesoka. Ny RDS a dia hijoro mba ho arofanina sy arorika ary manaisan'ireo izay misalasala amin'izany fifidianana izany mba hanatevin-daharana an'izany hevitra izany arofanina sy arorika mba hijanona ny gabraraka, hijanona ny kolikoly, hijanona ny fioaram-pefy ary indrindraindrindra mba hisian'ny fanomezan-kasina ny vahoaka malagasy. Eny, ary ny afatra ampitainao ary amin'izao fiakaranao tamin'ny fampalalam-baovao izao. Filaminana no tadiavintsika eto amin'izao tany sy firenena malagasy izao ahafahantsika mifantoka tanteraka ao anatin'ny fampandrosoana. Laha ny fotoana loatra tsika mitady ny vaholana ara-politika etsero kanefa ny zavatra takian'ny vahoaka malagasy a dia ny fampivoarana ny fampandrosoana azy.
tongava mifidy amin'ny 5 volana desambra zao ary tsy maintsy misafidy an'izany ndray amin'izy miralahy isika izahay ato amin'ny RDS dia manainga antsika rehetra mba hifidy an'Andriamatoa Marc Ravalomanana fa sainy kosa mametraka ny arifanina sy ny arrika mba tsy hisiny ny ataontsika hoe fahatsom-panantenana intsony ka dia mahaiza mifidy ary samia hotain'Andriamanitra. Ankasana arak'izany ny filohan'ny antoko RDS Rakoto Andreririna Fetson ny vahita tao anatin'ny fampalalam-baovao tamin'n'ity alina ity. Fatotantsika hatrany fampalalam-baovao amin'izao alina izao hametraka fitarainana no ny famoronana taratasy sandoka anamelohana ny mpandraharaha mbola rajona sy ny namoahan'ny Bianco tsiambaratelo ny famotorana ny mpisolovavy ity mpandraharaha ity. Raharaha tokana ihany sy mahakasika resaka kolokolo ny taona 7/18 no hanenjena ny mpandraharaha mbola rajona nampitombony ny Bianco ary namorona ny raharaha ampitombony vesatra anenjehana any mbola rajona nefa izany sy hony ny mpisolovava antony tsy azo anoarana no nahatonga ny mbola rajona tsy afaka nanatrika ny fampiantsoana azy intelo tenenivon'ny Bianco hoy ny mpisolovava ny sirena sora manamboatra fetra andre mananjara. Raharaha ny taona 7/18 no hanenjehana ny mpandraharaha mbola rajona raharaha izay efa nampelatana ny mpitsara-panao famotorany eny anivon'ny pôle anticorruption efa nandalo fianoana mahakasika io raharaha io mbola rajonara ny fanazavan'ny mpisolovava azy mahagaga nefa amin'izao fotoana izao fa irotorotoana ny famotorana azy eloka izay tsy voasokajo ho eloka be vavakory ny fanazavana hatrany. Tsy nona tamin'izay fotsiny anefa ny Bianco fa mbola naka ny acte de saisine teny anivony samy finina ary namorona ny tontataratasy hafa indray anenjehana ny mbola rajona ho hiatrany ny mpisolovavany. Nanomboka teo dia tsy nitsahatra ny fanenjehana sy ny fampiatsoana tsy ankato any mbola rajona teny anivony Bianco hoy ity mpisolovava ity. Namaly ny antso hatrany ity farany saingy noho ny tsy fahafahany noho ny antony tsy azo anoarana nanomboka ny 20 Desambra hatramin'ny androany dia tsy tonga namaly ny antso mbola rajona saingy nandeva taratasy fialantsiny kosa narahiny ireo mpisolovava azy. Nangataka tamin'ny Bianco ny tenako nanazava taminy fa tsy eto an-toerana Andriamatoa mbola rajona tsy hoe tsy eto Madagasikara fa tsy eto Antananarivo raha ny information eo ampelatanako ary any amin'ny toerana misy azy ihany dia tsy hahafahana miverina angakangana no ilay toetrandro a dia nangataka ny tenako hoe mba ho atao amin'ny 20 Desambra ny fiainonana Andriamatoa mbola rajona tamin'ny 12 Desambra no nanoratra an'izay taratasy zay a dia nilaza moa ny Bianco hoe tsy mety fa hoeto izy ny 13 zany hoe nomaly. Rehefa tonga tany amin'ny Bianco ny tenako omaly a mbola namerina ihany amin'ilay taratasy hoe tsy afaka tonga ny olona rovako a noho ilay toedraraha izay nambarako iny dia nifanina tamin'ny dezieme Bianco teo andaratsara ny Bianco teo zaza ihany a fa de tena avy hatrany de tabataba mafy de mafy no nanaovany dezieme Bianco amin'ny rahalahy. Taorian'ny filazan'ny tale jeneraly Bianco ny talata teo fa raharaha roa samihafa no hanenjehana ny mbola rajona ary efa misy izany antota taratasy manamarina izany dia andray fanapa-kevitra ny ametraka fitorinina ny Bianco ny mpisolovava ny mbola rajona izay sokajian'izy ireo ho tsy fanajana ny tsiambaratelo ny famotorana na violation du secret d'enquête raha ny fanazavana hatrany. Raha matsiaritra nareo va hatramin'ny niresahako tamin'ny mpanao gazety tamin'ny tapatapaka ny novambra hatramin'ny androany dia tsy namoaka mikasika an'ilay fond de dossier mihitsy aho a fa procédure foana no nresahako taminareo. Ny antony de tsotra misy ilay antsoina hoe secret de l'enquête de marina tokoa mahagaga fa ny mpanao famotorana indray no miviole any secret information ny tavy tamin'ny mpanao gazety ny Antananarenina androany ny mpisolovava ny mbola rajona.
Namoka fanambarana androany masovo ny Frantsa eto Madagasikar mikasika ny vaovao diso aparitaka izay mampiditra ny Frantsa ny masovo ny Frantsa araka izany dia mahandiso tanteraka ny tsao aparitaka ny gazety eto andrenivohitra sasany tato anatin'ny andro maromaro izao fa misy polisy frantsay tonga eto Madagasikar. Ireo polisy ireo raha ny aparitaka ireo gazety ireo dia tonga eto an-toerana ampita taratasy fiantsoana ny kandida iray handalo ny fiodinana faharoa hiatrika fitsarana eo anivo ny fitsarana ao Paris. Ny masovon'ny Frantsa ary dia manamafy fa tsy misy kandida na iray aza ka voasarangotra amin'ny raharaham-pitsarana Frantsa. I Frantsa toy ireo firenen-dehibe mpanohana Madagasikara dia miantso ny kandida mba hanatanteraka fampielezan-kevitra mifantoka amin'ny tena ady hevitra. Vanidina teny amin'ny kommuna Kadamanga ny solombavoaka Arjona Randriarimalalana namafy ary nanometoky an'ireo mponina fa tsy maintsy hotanterahany kandida laharana fa 13 andro Rajoelina avokoa ireo efa mpanantenana rehetra nomeny an'ny vahoaka. Nazava ny momba ny veloranony ny kandida fa 13 ihany koa ny tenany ary nanamafy fa tsy marina ny siny ny fanotofana ny tanimbarany ireo mponina. Rivoratrena Arjona. Tsy voasamba no tonga tetỳ amin'ny kaominina Kadimanga ny solombavam-bahoaka Arjona Randriarimalalana. Efa nisy ny fionany tamponina namelabelarany fandaharanasa ny kandida laharana fa 13 andro Rajoelina. Amin'izao fampielezan-kevitra izao indray araka izany, tonga teny an-toerana ny solombavam-bahoaka nanazava ny veloranony ny kandida laharana fa 13 ary nanome tokony mponina fa tsy maintsy ho tanteraka ny toky rehetra nampanantenainy andro Rajoelina. Nety mihitsy ty velorano ty ary efa namparitaka any aminareo be ny feo nafafy teto be ny olona nanafafy lainga milaza fa ao anatin'ity velorano ty hony a misy an'le atao hoe tanamasoandro dia hototofana daholo ny tambaro tsy atopoko lasy tovivavy tsisy tambaro totofan'izany eto tsy misy an'izany eto fa ny tanamasoandro dia atsy ambadiky ny ampitatafika misy terrain RNM ao a io misy an'le antenne be io a ao ny atao ny tanamasoandro fa lainga zay olona mbola miteny aminareo hoe tsy zany jory vavolombelona akaiky tsy lavitra anareo ny trano ka raha misy zany dia tonga avy ao fa tsy misy zany a ny zavatra mpanantenain'ny président Rajoelina dia zavatra tena misy a ary zavatra tena ho ataony ary zany dia teraka fampisoana eto amin'ity tananatsika ity ao ny resaka barazy amin'ny heritaona vao tonga eo izy a amin'ny volana novembra efa betao barazy efa tsy andalitsika volesa taona tsy mitompona sy tokovavy. Nampiseho ny mponina ny fomba fampiasana ny bileta tokana sy ny fomba fametrahana ny safidy amin'ny andro ny fifidianana ny 15 desambra izao ny solombavam-bahoaka. Amin'ny fa 15 volana desambra vao maraintsika dia efa mitandaha makeny amin'ny bureau de vote mandasabato ary efa mandasabato tsika ny antsika ny laharana voalohany ao dia numéro 13 amin'izay malaharana voalohany a zay a dia rehefa makao amin'ny bureau de vote ianareo dia iksa ihany atao ao anatin'io kazy io ao anatin'io faritra kareo zany a iksa ihany atao aza atao hoe tiky be anao président Rajoelina fa manjary maty iny tianao izy a tiavy amin'ny fo a tiavy amin'ny saina fa izy koa dia tiantsika mianakavy tompilasy tompovavy. Fanaiozana ny fifananana amin'ny kandida filoham-pirenena tokony hanao laharam-pahamehana ny fihavanana i Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana raha nambara ny firaisamonim-pirenena mivondrona ao anatin'ny FGN Madagasikara tokony ataon'izy ireo laharam-pahamehana ary miainga amin'izy ireo mirahalahy mianaka ny fampihavanam-pirenena hoy ity firaisamonim-pirenena ity mila mahay miara-miasa ihany koa izy ireo aoriany ny fahalaniana izay ho filoham-pirenena. Andry Lalarasoa Megara ny efitsaona. Tokony andeha hifidy ary ametraka ny safidiny amin'ny olona hitondra amin'i Madagasikara ao anatin'ny 5 manaraka ny olom-pirenena feno taona hoy ny firaisamonim-pirenena FGN Madagasikara ivondronana ny afary malagasy ny ASCOM ary ny ASTAFIM. Tokony hanaja amin'ny filaminana ihany koa ny kandida roa tonta sy ny mpomba azy ireo. Mila ataon'ireo kandida laharam-pahamehana amin'ny fihavanana sy ny fampihavanam-pirenena hoy ity vondry ny firaisamonim-pirenena ity. Ny fifidianana irery ihany fa olana idirana amin'ny resaka krizy izay miakina amin'ny sosialim-bahoaka sy ny sisa dia mampetsehitra ny sosialim-bahoaka anay zany dia mametraka tsara mazavy zay a fa ilaina ny firaisam-pirenena sy ny fihavanana afahana mijery an'izay sosialim-bahoaka zay latsaka ambany dia ambany zay amin'ny akapobeany zany dia mametraka mazavy zahay a fa reo kandida anankiroa roa tota dia tokony hametraka mazava tsara ny vahoaka malagasy fa na manifesto io na IM io zany dia tokony hapetra mazava tsara fa amin'ny alalan'ny fihavanana ihany anafahana mamahany olana
lalina mangitsikitsika eto amin'ny firenena. Dia manarak'izay moa izany a, nisany debat tamin'ny lady teo a, dia tianay mampatsiafa ny resaka fokon'olona sy ny fokontany miakina amin'ny sosialim-bahoaka amin'iny a, ary ny resaka mahakasika ny jiro izay amoronana asa ho an'ny malagasy. Nisy ndray ny debat amin'ny lady zao izay angatahanay mba hisy mpanao gazety hafa ankoatra ny RNM sy TVM hijery amin'izay a, dia mba handrasanay izany amin'io hijerevana izay sosialim-bahoaka tenenina izay. Tokony ho jeren'ny mpitondra ihany koa ny famerenana ny asan'ny fiarahamonina ary mila tanterahan'izy ireo ny sosialim-bahoaka. Dia sihatra esanay izany mikasika le hoe eny anivo fiarahamonina, izany hoe famerenana izay hoe asan'ny fiarahamonina izay a. Dia ny voalohany izany tetika asaho atao dia resaka hoe fahasalamana. Ny fahasalamana aloha izany zava-dehibe satria ny fahasalamana voalohan-karena. Dia ao anatin'izay dia resaka fanabiazana indrindrindra ao anatiny a. Dia ny formation isan-karazany fa ny tanora misehatra amin'ny resaka asa izany, izany hoe fanampinana sy fanamorana amin'ny resaka fidedavana asa aloha izany ao anatiny. Nampahafantarina androany ny firaisamonim-pirenena amin'ny vondrona eo anivon'ny FGN fa tsy miandany ary tsy manohana kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ny 25 desambra izao. Efa nitondra fanehoan-kevitra manoloana ny fanambarana nataony ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana nandritry ny adihevitra ny alahady lasa teo ny filohan'ny antoko MTS Roland Ratsiraka. Mila samy miatrika fitsarana ihany koa ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana hoy izy manoloana ny mpanao gazety androany. Fanazavana. Tokony mizoro firaisankina filaminana sy fihavanana ianao a efa filoham-pirenena na hoe manendry tena ho filoham-pirenena fa tsy mampiadivoaka malagasy. Kanefa izany anisan'ny zavatra voalohany agoavana teto amin'ny tany sy firenena nandritran'izay 8 taona izay. Dia maro ny gadra politika izay olona tsy mitovy firaikevitra aminazy a dia gadraina foana. Anisan'ny zavatra lehibe ihany koa dia tamin'ny enina sy roa arivo nisy fifidianana filoham-pirenena teto Madagasikara. Dia zako anisan'ny latsaka dia ny vanim-pifidianana ny ariva dia Ravalomanana mitarika dia zako a deuxième position a dia tampoka teo a ny ampitsonigny a ny hainao manjery tapaka tany ministère ny an-tany a dia tsisy valim-pifidianana intsony nandritry ny telo andro dia rehefa niverina indray ho ny solosaina zany nandeha indray a dia valim-pifidianana dia Marc Ravalomanana nahazo premier tour. Dia mandevitra manana ny rariny foana tena ary tsy nitabataba satria tsy manana kolotsaina mitabataba fa ary tsy manakorotana. Tonga ihany koa ny fampikajanany tenako a izay tsisy dikany izany anatin'ny tantara Madagasikara fa nandritry ny debat izay nataony Marc Ravalomanana miaraka tamin'ny Andry Rajoelina dia nanambara izy hoe ianao izy rehefa ben'ny tanàna na iza na iza na iza ka tsy manaja lalàna dia fahaizany lalàna ozy izy ka izy ny tena manana kolontsaina tsy manaja lalàna eto amin'ny tasy ny firenena tsy izy ary izy tsy masa miatrika ny fitsarana fa nandositra izy izany miatrika fitsarana tsy nandositra ary voatazona vonjomaika dia rehefa tafavoaka dia tsisy halatra tsisy enilina tsisy olana fa Marc Ravalomanana dia izay ny teneniko tamin'ny Rajaonarimampianina mampianina tamin'izy vao tonga teto dia ho zay azakadraina izy ho amy fa tokony mandalo fisarana izy. Fa niroso tamin'ny fanentanana ny olom-pirenena ifidiny 25 desambra izao androany ny raha-pifidianana maharitra aty Afrikana ny EIZA nisy ny fitetezana boribory tany eniny teto an-drenivohitra tamin'ny alalan'ny fiara ary mbola itohy ho amin'ny rampitso izany. Mikaela Andriambolaza ary Fidirakoto Manalina. Teto Ambohijatovo no nanainga androany maraina ireo fiara marobe andeha hitety faritra maro eto andrenivohitra anentana ny olom-pirenena ifidiny 25 desambra izao. Ny EIZA izay toanany senisy ny tetika sasasem pnude no manao ity fanentanana ity. Entanina izany ny olona andeha hifidy amin'ny 25 volana desambra satria amin'io fotoanaio irery ihany no enona ny feon'ny vahoaka sarobidy a ary mavesa-danja na safidy ny olona anankiray ary sivy tapitrisa eo tsika mpifidy a 5 efatra amby 50 isan-jato ny tapavitrehan'ny olona. Ny fanentanana ataonay izany dia mba hampiakarana an'izay tapavitrehan'ny olona izay ary indrindrindra andresena lahatra ny olona hoe
ny safidinao dia manandanja amin'ny 5/17 volana desambra. Ny fanentanana dia iarahan'ny CENI amin'ny EISA sy ny fatsinin'ny SACEM na le programa entina anohanana ny fikarakarana ny fifidianana. Tsy tokony isy izany olom-pirenena mananjo tsy mandeha mifidy izany ka natonga izao fanentanana izao. Na tonga ny EISA nanohana an'izao hetsika izao izany satria ny anjara asanay eto Madagasikara nanomboka tamin'ny fito sy roa arivo dia ny fampikorokorobona fandraisana anjara ny olom-pirenena rehetra amin'ny sehatry ny fanapaha-kevitra, dia ao anatiny izany fanapaha-kevitra izany nefany ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana satria manomboka eo ny fisafidianany hoe iza ny olona hitantana ny Madagasikara ao anatin'ny 5 taona manaraka. Dia manentana izany izay ny olom-pirenena rehetrarehetra andray anjara amin'ny fifidianana satria fomba iray io anehoana alofa mananjo tokoa ianao andray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Ity rapitsy ity fanentanana ho tanterahan'ny EISA hatoanan'ny CENI sy ny tetikasa SACEM pneuda ity. Ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar ny sabotsy 5/10 desambra 5/10 sy 2 arivo aorian'ny fandarana ny aty aminay. Jean Ravelonarivo, Premier Ministre teo aloha, kandida ho filoham-pirenena avy amin'ny antokom-bahoaka na ABO, manohana ny kandida laharana 13 Andry Rajoelina. Ny président Andry Nirina Rajoelina dia efa nanome ny programa n'asa tena mazava hitondran'ny tany sy ny fanjakana mandritra ny 5 taona. Ary io programa n'asa io a dia nambarana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra manerana any Madagasikara, ary mino aho ary mbola mampanantena anareo koa noho ny fahitako ny finiavana tena tia hanova ny tantarany Madagasikara fa handroso tanteraka i Madagasikara. Aza tonoana fandarana manokana arahanao aorin'ny fandarana ny aty aminay ny sabotsy 5/10 desambra 5/10 sy 2 arivo. Toy izay ketra ny fampalalam-bavao izy tolotra lehibe omeny spoken english ho an'ireo mpianatra teny anglisy ao aminy amin'izao andro fety izao mitondra ny anarana hoe inscription promotionnelle de noël. Mihena avokoa ny vidin'ireo boky rehetra ao amin'ny spoken english mandritra izany hetsika rehetra izany. Manentana ny mpianatra teny anglisy izy ireo anjifa ireo boky misy fihenam-bidy ireo. Izay ato amin'ny spoken english course dia manao indray ny inscription promotionnelle de noël. Le izy moa efa zavatra fataon'ny spoken english course ihany le izy isan-taona isaky ny faratona ohatra amin'izao, dia manome offre zahay misy fianany saram-pianarana atao aminay. Dia ohatra amin'izao zany le izy ny atao aminay moa misy niveau anakiroa ihany, dia ty ho an'ny niveau débutant ny 20 MNCD raha 200 000 ariary le izy andavanandro araka ny mahazatsatsika rehetrarehetra, dia 130 000 ariary le izy amin'ny 17, 18, 20, 21 décembre ho avy izao. Dia ny fahivoaka CD izay ampiasana boky anakiroa izy amin'izao 280 000 ariary le izy andavanandro lasa 170 000 ariary amin'izao promotion atao aminay manomboka amin'ny latsinainy talata lakamisy zoma ho avy izao. Marina fa afaka ampiasain'ny olona ty ampianantena ihany koa le boky miaraka amin'ny DVD le izy boky autodidacte izany le izy afaka ampiasanareo raha ohatra ka tsy manana fotoana mankaty aminay. Azo ataontsika fanomezana ihany koa ho anjanantsika, ho anjafo, ho antontaona tantiny mba fianarana koa izany no mbo ataontsika fanomezana amin'izao faran'ny taona izao dia manentana antsika rehetrarehetra izay liana amin'izay esaka teny anglisy izay mba ho tonga amin'ny fotoana io fa tsy hanenenantsika le izy sady fianarana koa no lova tsara indrindra. De raha mila fanazana bana fanampiny anareo dia miantro ny laharana 034 13 919 85 na ny 033 09 964 69 222 43. Koa manentana antsika rehetrarehetra izay liana amin'izay fianarana teny anglisy izay mba hiandray anjara amin'io daty izay anteneniko teo io. Azo atao fanomezana tsara le boky ho an'ny zafo, zanaka, tonton, tantina mba fianarana izany no mba ataontsika fanomezana amin'ity faratona ity. Toy ny fanao ny tekno isaky ny akatoka ny fety tahaka izao dia misy ny tolotra manokana omen'izy ireo hoan'ny rehetra tonga mividy finday tekno ao amin'izy ireo. Misy araka izany fanomezana tolotra ny ireo mpividy rehetra amin'izao fety noel izao izay ahitana bûche de noel sy loka hafa maro isan-karazany. Rivo Randrianarantsoa.
Misy ny tolotra manokana sy ny fanomezana isan-karazany izay ho atolotry ny teknômobila ho an'ireo mpividy rehetra amin'izao akatoky ny fetin'ny Noely izao. Noely Sambatra miaraka amin'ny Elite Techno manomboka rapitso dimy ambin'ny folo desambra hatramin'ny efatra amby roapolo desambra. Izay rehetra mividy telefona ato aminay dia mahazo fanomezana daholo, fa izay mividy smartphone dia mahazo bûche de Noël tsirairay avy. Tsara mampafantatra antsika mpanjifa fa efa misokatra ny botika anay vaovao ao amin'ny Eti Station eto Behoririka ihany. Mariana fa ny telefona Tekno original no amidinay ato amin'ny Elite Tekno garantia 13 volana hatrany izy io, ary fantatrantsika hatrany ny kalitaon'ny telefona amin'ny sarony sy ny fahatezan'ny batery. Manentana antsika rehetra ary hividy telefona atao amin'ny Elite Tekno maro ny botika anay dia mandray anjara izay mividy dia mahazo fanomezana daholo dia tongava maro ary. Ireto avy ny toerana ahitanana izany tolotra izany: Tekno Center Behoririka, Elite Ampeflou, Elite Supreme Center, Tekno Ankasana Enceinte Madinox, Tekno Ambohipo, Tekno Ambohibao, Tekno Heat Station, Tekno Tamatav, Tekno Tuléar. Rary fetin'ny Noely sy ny taombaovao sambatra ho antsika rehetra ny Elite Tekno. Nampafantatra indray ny mpanjifa ny androany ny mpitantana ny magazay Tripolitsa eo Analakely fa misy mizara efatra ny magazay Tripolitsa, ny sous-sol, ny rez-de-chaussée, ny premier étage ary ny deuxième étage izay samy manana ny mampiavaka azy avokoa. Fanazavana. Izay eto amin'ny centre commercial Tripolitsa Analakely dia falomandray anareo indray zao akatoky ny fety zao dia ny Christmas sy ny taombaovao. Ny centre commercial Analakely moa dia mizara anankefatra izy ity. Misy ny ao amin'ny sous-sol izay ahitana ana vehivavy, ana lehilahy, multiservice anankiray, dia momba ny resaka caméra de surveillance ary ana zazakely koa. Dia misy ndraiky koa ny ao amin'ny rez-de-chaussée izay ahitana momba ny article de sport, ao ny akanjo mihajana lehilahy, vehivavy, ireo resaka momba ny fitaovana hoentina amin'ny voyage ohatra ny resaka valise izany sy ny sisa sy ny sisa. Ny ao amin'ny premier étage indray dia tantsika tena hoe article tena hoe natokana ho amin'ny vehivavy satria dia misy amin'ny resaka fikarakarana ny taovolo sy ny endrika amam-bika, ary ao koa ny ireo resaka ravadravaka isan-karazany, ny akanjo mihaja izay hoentintsika amin'izao fety izao, anankizy, misy koa na lehilahy vitsivitsy ihany ao. Dia ary ny aty amin'ny deuxième étage dia misy ana article mombana ana lehilahy koa dia ana vehivavy izay tantsika mombana kiraro, poketra sy ny sisa sy ny sisa. Mariako eto fa voafehy ato anatin'ity centre commercial ity daholo ny zavatra hita rehetrarehetra any ivelany ihany, momba ny haiteka izany, multiservice, caméra de surveillance, fitaovana mihajana lehilahy, vehivavy, article de sport, ny akanjo momba ny poketra, kiraro, firavaka sy ny sisa sy ny sisa, ny taovolo, ny endrika amam-bika rehetra, ka dia tongava mitsidika ny centre commercial anao fa tena ame fafampoanareo izay amin'izao akatoko ny fety izao. Ny toerana misy anazy moa izany dia mora hita be dia eto akaikin'ny hôtel glacé na akaikin'ny gastro pizza Analakely, tena eto amin'ny andohana Analakely mihitsy izany, tsy makalavitra nareo, tsy mandeha misisisika nareo fa tonga dia hitanareo eto ny zavatra izay tadiavinareo rehetrarehetra. Nananga omaly ny azo any Inde ireo tanora isolotena Madagasikara amin'ny concours international de robotique taterana androany hatra amin'ny Alahady sy ity fanana iraisam-pirenena ity. Manona ny ekipa isolotena Madagasikara ny Airtel Madagasikar ary nanao ny fomba rehetra tsara ny dihan'izy ireo. Antsararasoa omegarany avjany. Dimy mianadahy no handrafitra ny ekipa isolotena Madagasikara amin'ny concours international de robotique izay tanterahana ny Inde manomboka androany. Nananga teny vatomaly izy ireo manohana ny ekipa misolotena Madagasikara amin'ity fifaninana ity ny Airtel Madagasikara. Tonga ihany lefa tany fanedrasantsika dia ny fandehanany Stand for Good na andeha ho any amin'ny competition mahakasika ny IRC na ny International Robotics Challenge izay ho tanterahana ny Inde. Tena hoe mankasitraka aloha izany anareo izay nanampy anay tao anatin'izay hoe fanangonana nentiny manana rehetrarehetra izay, dia manaraky izany ihany koa dia manentana anareo izay efa ao anatin'ny taranja siansa hoe mila fosafoana fianarana siansa, dia tohizo hatrany fa ahitana opportunité be dia be ny siansa ary mampifo resaka créativité sy ahitana resaka innovation izany,
Izay etsika lehibe indrindra ho an'ny siansa sy ny teknolojia ny Azia ity concours international de robotika ity. Amanome tolotra manokana ho an'ny mpanjifa ho aminy sy ireo voahiditra ho mpanjifa voaohany Blonel amin'izao ankatoky ny fetiny noely sy ny farantaona izao tsy misy ny sarany fa maimaimpoana ny fandefasana ny boxe 4G raha toaka 5.7 lasy rahetsy izany teo aloha. Maimaimpoana ihany koa ny decodeur, arak'izany dia misy fihenam-bidy avokoa ny tolotra rehetra omeny ny Blonel amin'izao ankatoky ny fety izao. Blonel moa izany dia faly dia faly amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy sy ny farantaona izao dia manolotra ny fiainambidy goavana maro be ho an'ny mpanjifa malagasy. Voalohany ilay eo amin'ny resaka internet, izany hoe ny fidirana internet atao ny Blonel izany dia maimaimpoana izao ny boxe 4G raha tokony ho 5.7 149,000 ny tokony ho izy. Zany hoe tena fihenam-bidy goavana zany izy io mba hahafahan'ny mpanjifa malagasy mba mahazo an'izany internet zany amin'izay amin'ny fomba tsara nefa ny mora, satria ary mariaoka ihany fa Blonel zao no manana ny rapport qualité prix tsara indrindra amin'ny resaka internet eto toerana. Manarak'izay moa zany dia ny tolotra momba ny télévision, ireo chaîne internationale sy nationale zany azo amin'ny fomba numerika mihitsiny dia 0 ariary ihany koa ny décodeur TV zany amin'izao fety izao raha tokony ho 5,000 sy 6,000 95,000 zany ny fidirana aminy dia maimaimpoana izy izao. Hitanareo zany fa maro dia maro sady ilay tolotra kanefa mbola tsy mijana amin'izay Blonel fa mbola miampy an'ireo tolotra ho an'ny efa mpanjifa ny Blonel, izany hoe misy fihenam-bidy koa zany ho an'ireo mpanjifa efa mpanjifa Blonel amin'ny resaka télévision. Izany hoe amin'ity manomboka amin'ity 4 Desambra ity parapahatonga ny 5 ny volana janoary dia misy fihenam-bidy ry atao hoe bouquet ultime izay azahoana chaîne rehetrarehetra, izany hoe raha tokony izy io zany tokony hoe 5,000 raha ny eto Antananarivo dia lasa 4,000 fotsiny izy zany, raha ny any amin'ny provinsa zany dia tokony ho 4,000 dia lasa 3,000 fotsiny. Zay zany le fihenam-bidy goavana ataony Blonel fa tsy mbola zay ihany nefa n'la zavatra rehetra zany mbola misy fanatsarana koa nataonay amin'ny resaka télévision ihany io nanampy chaîne 5 be zao zay chaîne internationale national géographique nat geo wild voyage TFC TFX azafady sy TMC ireo anakitimy io zany dia vaovao vao androany 4 Desambra ihany koa no nandefasana azy amin'ny bouquet Blonel. Fa mbola misokatra ho an'ny rehetra ny stand ny sourcine ahitana ny tab farkits etsy amin'ny akordiga hatramin'ny 24 Desambra izao ihany anefa no hafana mividy anty tablette kilalao ho an'ankizy ity ka mandehanatrany ireo ray aman-dreny sy mba ho tonga aingana ividy izany tab farkits izany. Narindra tiana rivandrenarajaona. Olona maro hatrany no tonga eny amin'ny standany sourcine ao amin'ny akordiga izay varotana ny tab for kids na ny tablette kilalao natao ho an'ny ankizy. Betsaka ireo ray aman-dreny no misafidy ny vidy an'ity tableta ity ho an'ny zanany ary tsy mividy kilalao hafa intsony amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy izao. Hoanao zao zanakao 4 no nividiananao ilay tablette? 3. 3 fa mbola andro aloha ny vidianana. Dia lasa vavy daholo? Daholo. Dia inona ny antony, inona tena mahasarika anao hividy an'ilay tablette ho an'zareo? Tiako izy dia sady tiako mba hitovy an'ny zanak'olona no mba manao izay fahafaham-po aminazy. Dia tsy mividy kilalao hafa intsony zareo tonga dia ny tablette? Tsy mividy intsony.
Mbola misokatra ho an'ireo tsy mbola nividy ka maniry ny hividy ny Tab for Kids anefa, ny standan'ny sourcine etsy amin'ny akordiga manomboka ny alatsinainy hatramin'ny alahady. Araka izao hitantsika eto amin'ny stand eto amin'ny akory izao izany a, dia efa mizotra ara-dalàna izany ny fivarotana ny tablette ho an'ny ankizy na ny Tab for Kids izany a. De rapitso sabotsy a sy amin'ny alahady izany de manentana ny olona ho avy satria na dia voafetra ary ny tolotra dia eritreretinay mpikarakara hoe tokony hahazo daholo ny olona rehetrarehetra izany a fa tsy hisy ny rupture de stock. Izay angambany raha ohatra ka hoe fehezina. Misokatra tsy miatso izany a ity botika ity amin'ny akoro jiga ity a manomboka ny alatsinainy hatramin'ny alahady. Hatramin'ny efatra amby roapolo amin'ny volana desambra araka nefa voalazany anaty dokam-barotra mivarotra ny tablette ho an'ny ankizy dia manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga satria araka nefa voalaza dia voafetra ny isan'ny tablety na nomena antsika amin'ity indray mitoraka ity. Ohatra fihinam-bidy amin'ny tablette Alcatel Pix 3 ny akeo amin'izao fetin'ny krismas ny farantona izao mirary ihany koa ny vidiny satria dimy alina sy iray hetsy ariary fotsiny. Misy ihany koa ny carte mémoire 5 giga classe 10 amin'ny vidiny iray alina ariary. Ity ilay tablette Alcatel Pix 3 7 pouces amin'ny vidiny dimy alina sy iray hetsy ariary monja promotion be amin'izao fetin'ny farantona izao. Ya, tonga seto amin'ny gikao mandray tsika na tokantrano teto any ary ny fanaonay dia isaky ny faraparantaonako izao ny fanolorana fambezana dia tonga ndray zay amin'ity alohan'ny krismas ty ary manolotra izany ny voalohany indrindra présentenay anareo androany dia ny tablette izy ity tablette mora dia mora tokoa satria 150,000 ariary monja ny vidiny izany hoe 750,000 franc dia efa mahazo anazy. Izy ity dia efa misy ny rehetrarehetra android misy wifi afaka anaovana jeu ho an'ny ankizy, afaka anaovana ihany koa ny Facebook sy ny isan-karazany toy ny Messenger, misy application maromaro, mahazaka application maromaro izy a. Ary ihany koa Android 4.4 izy ity. Ankoatr'izay nefa dehibe zavatra hita anatin'ny giko moa satria raha ny carte mémoire fotsiny izao a 10,000 ariary dia efa mahazo ny carte hoe tsika ato amin'ny giko marery na hitanareo an'izany a. Isokatra rampitso ihany koa ny giko Mathias Taf ao amin'ny IT Station Box R19 ahitana finday sy tablette isan-karazany. Tsy azo adinoana ihany koa ny fihenam-bidy ataon'ny gikam rehetra amin'izao fetin'ny farantaona sy ny krismasy izao. Ankoatr'izay ihany koa dia marobe ireo tsena ahitana gikam ary vaovao farany amin'ity rahapitsa sabotsy dia isokatra ny gikam vaovao ao amin'ny stand ao amin'ny IT Station ao Beoririka izany hoe eo amin'ny lalana miakatra mankany tsy azo tafiny. Be dia be ny zavatra hitanao ato fa tsy ireo ihany misy promotion vetabe ato amin'izao faraparantaona izao ary misy karazana entana maro dia maro sahaza ho andrehetra manomboka hatramin'ny mora indrindra ka hatramin'ireo izay tena haody gama indrindra izany hoe tsy hodisanjary anao raha tonga ty amin'ny gikao. Azonao ataony miantso ny telefona 033 37 808 18 raha mila fanazavana fanampiny. Ny gikam izay ho hitanao ao amin'ny Supreme Center Box 119 416 ary 405 ao amin'ny Tripolitsa ihany koa no ahitantsika ny gikam. Notokanana androany ny centre de diagnostic ny association médicale inter-entreprise d'Antananarivo AMIT e ny talata maty tompom-pahasalamana natokana ho an'ny orinasa sy ny mpiasa ao amin'ny arinanao ny fitsaboana rehetra ny AMIT. 5-15 taona izay no nijorony ary efa aman-jato ny orinasa miara-miasa aminy. Nofanana androany ihany koa ny fankalazana ny 5-15 taona ny AMIT. Fanazavana. Miampisa indray ny fibetoerana misy ny tobim-pahasalamana AMIT notokanana androany ity centre de diagnostic ny AMIT ity talata maty ity. Ia, ny mahakasika ny androany aloha izany a dia famaranana ny 5-15 taona ny orenan'ny AMIT. Ny AMIT moa izany a dia tobim-pahasalamana iombona ny orinasa. Ny androany izany dia nitokana centre de diagnostic eto amin'ny talata maty. Ny centre de diagnostic faharoa ity raha ho an'ny AMIT manokana izay eny Beoririka ny anankiray. Ny tanjona tamin'izany dia manakaiky kokoa ny mpikambana ety amin'ity faritra ity.
misy centre roa zao ny ohatra ny teto raha ny ity manokana dia andraikitra manokana amin'ny faritra Talata Maty sy Ivato eo amin'ny dimy arivo eo ny mpiasan'ny mpikambana zany zay tsina le izy mpiasan'ny mpikambana atao amin'ny amity a ieritreretina isitraka n'ity toerapitiliana ity ny amity amin'izao fotoana zao moa zany miezaka manatsara ny tolotra ho an'ny mpikambana ho aminy raha tsy hitenytsika ny fanafody a gamma nomena ny reo mpikambana reo faharoan'izay ny tantatanta zany hoe miainga manomboka avy amin'ny akay a ka hatrany amin'ny fakana fanafody eo amin'ny farmasia dia fohy dia fohy ny any amity zay zany tombony ho any amity manaraka an'izay dia miezaka ihany koa zany ny amity araka ny voalazan'ny talety eo a manakaika ho an'ireo mpikambana ao aminy orinasa maherin'ny 700 amin'izao fotoana zao no miara-miasa amin'ny amity izan'izany ny orinasa bongo izay nahazo tombony ary afa-po tanteraka tamin'ny fikarakarana rehetra nataony amita izay moa zany hatramin'ny ny fironanay zany hoe eo amin'ny 30 taona efa mahery eo a dia efa nanankina tamin'ny amita ny fahasalaman'ny vady aman-janaky ny mpiasa sy ny mpiasa dia afa-po tsara izay na dia be mbola tandranotany Antananarivo ary izy tamin'izany fa izao izao fa manantony ety akaikinay a sady efa mitombony zavatra hita ao zany izay nandehananay tany Antananarivo taloha dia afa-po tanteraka izay sady nomarena tamin'ny fitoam-pivavahana androany ny fitokanana ity toeram-pitsaboana vaovao sy famaranana ny fankalazana ny 5-50 taona ny amita ity fahatolotra ny mpanjifa amin'izao fetin'ny farantaona izao ny divay sy ny wiski marika eropeana arkadia amin'ny vidiny sanza ny rehetra ny zava-pisotro marika arkadia izay azo isafidianana tsara eny amin'ny shoprite sy ny toerana fivarotana zava-pisotro no ahitana ary io zava-pisotro marika arkadia ity ilay vin marika arkadia azo sotroana alohan'ny sakafo indrindra fa amin'izao fetin'ny krismasy izao miraha ry ankio ny vidiny akatoko ny fety zao dia manasantsika anjifa ny marika arkadia arkadia izay marika eropeana momba ny vin a dia ny wiski a dia ny vin mousseux dia eo ihany koa ny liqueur sasany dia marika arkadia marika eropeana zany hoe raha ny tena marina marika wiski marika français izy io ary misy karazany anaky efatra izy raha resa vin dia ny vin de table dia eo ihany koa ny misy cépage zany hoe ny bordeaux a ny merlot ary ny cabernet sauvignon ity indray ny wiski marika arkadia marika européenne mbola mirary any koa ny vidiny dia misy ihany koa ny wiski arkadia zay ao anatin'ny topinay zany izay avy any france moa izy ity zany hoe tsy atahorana isy ny ny pirate fa manana label any marika arkadia ny wiskia ny arkadia raha ny vidiny koa dia anisany manana ny vidiny mirary izy raha eo amin'ny resaka gamana wiski zany hoe ny olona rehetrarehetra afaka manjifa anazy avy amin'la divay teo a afaka hitanao aty amin'ny shoprite dia eo ihany koa ny grande épicerie ohatra ny any Mahamasina ny any Tamora ny Obelera ary ny ihany koa ny any amin'ny Ivandry akoatra ireo misy karazany valo ny zava-pisotro mitondra ny marika arkadia amin'izao fetin'ny krismasy sy ny farantaona izao koa amin'izao fety izao ary dia manasantsika tsy akanavaka anjifa ireo karazany valo amin'ny atreto aloha amin'ny marika arkadia izay isan'ny vin français a misy an'ny vin de table merlot cabernet sauvignon de bordeaux eo ihany koa ny vin mousseux a demi sec ary ny wiski a ny gin ary ny rom koa dia mirary fety sambatra ho antsika sahady izahay eny amin'ny shoprite sy ny toerana fivarotana zava-pisotro eny Mahamasina Antanimora sy ny sisa no ahitanao ny zava-pisotro marika arkadia ary dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra zakosika dia anaraka ny eo ara hoe wow ianao koa ataovy wow ny internetinao miaraka amin'ny beconnect mahasahana ny tontolom-piainanao orange sy ny baume sport ampiasaina miloa baume relax ampiasaina mandritra safara aingam-piasa manala fanantenana miaro ary mampatanjaka baume sport baume relax sara be ihany sara be hatrany
sy ny zaraiko aminareo fa maso an charbonboy arna madio sady miaro ny tontolo iainana sotra keliko fampiasana azy charbonboy madio mateza mora pisaina Sini. Intégrer une école de renom. Intégrer immédiat. Qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. Ny fadiovan'ny sakafo sy ny fikarakarana azy dia antoky ny fahasalamana. Coupé. Dans la boîte. Izay koa namarana ity fiarahantsika somary lavalava tamin'ity androany ity mametraka ny veloma mandrapita fa manaraka indray filoma tompoko. Filoma tompoko.